Sy tompoko vafaly miarabantsika rehetra tonga soa indray eto amin'izao fandaharana manokana izao amin'ity anio ity ary manasa anao anarika izany hatramin'ny farany. Mbola atao anatin'ny fampielezan-kevitra tanteraka isika izao ary atao anatin'ity fandaharana ity no hitondranantsika ny fanazavana bebe kokoa mikasika ny votoatin'ny UM. Nanasana ny vahiny manokana tamin'ity androany ity Andriamatoa Gérard Andriamanoisoa izay expert amin'ny fampandrosoana ny tanan-dehibe sy ny fanajariana ny tany. Efa 7 taona ihany koa no expert Nations Unies ary tale général tao amin'ny ministèren'ny fanajariana ny tany teo aloha ary farany isan'ny namolavola ihany koa ny resaka avinan'ny fanajariana ny tany rehetra teto Madagasikara. Faly miarabanao ary tonga soa eto amin'ny fandaharana manokana. Miarabanao mianta dia miaraba koa ny mpanaraka ny Kolo-TV rehetra ary miaraba koa vahoaka malagasy amin'izao propagande fotoana izay idirantsika amin'ny fidinana faharoa amin'ny fidianana filoham-pirenena zao. Araka nambarako teo dia mikasikasika ny tontolon'ny renivohitra, ny fampandrosoana ny tanan-dehibe izay no resahintsika amin'ity androany ity fa raha ny zava-misy loatra eto dia sepitra tanteraka Antananarivo, sepitra tanteraka amin'ny renivohitra Madagasikara. Ho anao izay manam-pahaizana manokana mikasika ny izay fanajariana ny tany sy ny fampandrosoana ny tanan-dehibe izay, inona no tena hoe olana mahatonga an'izay tena hoe feno tanteraka izay eto Antananarivo? Ya, misaotra amin'ny fanontaniana alohan'ny hamaliko an'izay olana indrindrandrindra ny tanàna Antananarivo dia votoatiny lehibe izay ho azavaintsika androany anatin'ny programa UM ilay fampandrosoana aingana ny tanan-dehibe izay entin'ny président Rajoelina dia ilay ataontsika ilay programa Tana Masoandro eto Antananarivo na ilay hoe tanàna vaovao Masoandro ao Antananarivo. Afaka miresaka koa tsika ny farany ihany ilay programa toy ny fampandrosoana na fanajariana ny Tamatavy sy ny tanàna hafa. Fa iopantsika mikasika ny eto Antananarivo aloha. Ny zavatra resahana dia izao tonga dia mahitsy be sepitra Antananarivo, sepitra tanteraka. Ny antony dia izao hoe tanàna izay naorina ho an'ny mponina manodididina ny telo hetsika hatramin'ny 10 hetsy eo ihany Antananarivo. Miopana amin'ny CEAS ilay manodidina azy akaiky indrindra. Amin'izao fotoana izao nefa isika dia efa mihoatra ny 10 hetsy 3 tapitrisa. Mbola hivoaka moa ny isa mazava fa raha ny tombatomba ny izay ataontsika hoe expert ao anatin'izay dia efa hihoatra lavitra n'izay isa izay ny mponina eto amin'ny tanàna Antananarivo dia ilay capitale CEAS ilay manodidina azy. Io 10 hetsy 3 tapitrisa io ny atsasany ataontsika hoe 10 hetsy 2 tapitrisa dia mipetraka ao anatin'ny commune urbaine Antananarivo ilay 970 fokotany. Ny ambiny dia mipetraka amin'ilay commune 730 manodidina. Dia io tanàna Antananarivo dia naorina teo anivon'ilay ataontsika hoe ville collinaire no la hoe ilay misy an'ilay tezatendrombohitra hatrany ambony hatrany amin'ny rova midina hatraty amin'ny faritra avo rehetrarehetra. Ny firafitra izay dia rehefa nitatra ny tanàna dia nanomboka tsika nanajary amin'ireny faritra ataontsika Anosy izay lemako be tsy mitantatra amin'ny fiteny azy tao anatin'izany toerana no ajarian'ny mpanjaka taloha izay raha miteny fotsiny azy zany amin'ilay tantara dia izay hoe ny tena renjaka miditra amin'ny Andrinam-Polimely tsika ny Toizandradama voalohany amin'ny isan'ny tena amintsika nanajary an'ny be tsy mitantatra namadika azy ho tanimbary vezina ny rano dia afaka namboly vary. Noho ny fitombon'nyponina nefa dia tsy maintsy nanorina sy nanajary tao anatin'ilay makobely tsy mitantatra tsika nanomboka tamin'ny zone administrative Anosy ilay biro-panjakana niditra amin'ny CTP Filoha reny tanàna ny Sotry sy ny Ramanalina sy Manaritsoa reny efa nisy reny toerana fiandrasam-pody taloha nivatika eo tanàna dia mbola nitohitsika tamin'ny désert république nakany amin'ny cité 67 hectares izany hoe nanotitra ny be tsy mitantatra ataontsika mba ahafahan'ny tanàna Antananarivo mitatra. Zava-misy amin'izao fotoana izao dia tsy mety intsony ilay firafitra ilay tanàna tsy nahazakan'ilay olona mipetraka eo aminy ary teraka ao anatin'izay ireo fasarotana isan-karazany eto Antananarivo. Ny 720 isan-jato ny tanàna Antananarivo ihany no manara-drafitra amin'ny fiteny azy hoe ville planifiée. Ny ambiny izany dia ireo quartier informel amin'ny fiteny azy raha tsy manara-drafitra miorina tsisy drafi-panajariana dia mazava ho azy fa rehefa izay ny fanorenana tanàna dia teraka daholo ny olana ara-tsosialy rehetrarehetra izay hitantsika. Izay ny iray. Dia izay endriky ny tanàna Antananarivo izay tohizako. Amin'ny endriky ny fandrafetana azy indray dia izao tsy misy afa-tsy hoe tanàna tokatsela Antananarivo. Izany hoe ny mamy rehetrarehetra zany dia eo ampovoany ny Antananarivo ao amin'ilay CEA. Ao ny biro-panjakana,
ny service mpanjakana, ao ny resaka fiarikarena, ao ny centre commercial, ao ny resaka ara-tsosialy na hianatra ianao na itsapiteny dia ao anatiny aty ampovoany misy n'ilay mamy. Ny manodidina ny commune manodidina dia resaka dortoir amin'ny fitenina izy na résidentiel natao hipetrahana fa tsy ampy tsisy ilay service. Dia izay firafitra an'izay mahatonga an'ilay olona embouteillage be izay tsy sisy vahaolana fa tsy mifanajariana hoe maraina miala avy amin'ilay lalam-pirenena 5 izay miditra eto Antananarivo ny olona mipetraka mandidy dia miditra ato anatin'ny ampovoany dia mody ilay 1,500,000 5 hetsy iray tapitrisa miverina any amin'ny manodidina. Izay koa ve mahatonga an'ilay hoe tsisy saika tsisy trottoir intsony eto. Toizako ilay izy. Izay ilay olana mifirafitra ny amin'izao fotoana izao. Fa ny eo ambadika izay dia izao. Antananarivo no voalaza ny fanadihadiana amin'ny fampitahana ny tanan-dehibe ty Afrika anisan'ny tanàna fahatelo ainga mpitombo indrindra ny mponina ho aminy. Raha ny tahan'ny mponina tanan-dehibe eto Madagasikara dia eo manodidina ny 7.3 isan-jato eo. Amin'ireo tanàna 2.70 izay mihoatra ny 5,000 mponina ho aminy. Ny ambin'izay zany dia mipetraka any ambanivohitra. Fa Antananarivo dia manana tapitom-boana aingana be satria Antananarivo maha-kapitale azy miakatra eto daholo ny olona rehetrarehetra. Eritrereto tsara fa misy 100,000 na raha hetsy isan-taona ny olona vaovao tonga anorim-ponenana na hiasa ato anatin'ny faritry ny kapitale Antananarivo, izany ilay Antananarivo renivohitra sy ilay manodidina azy. Io dia tsy misy toerana azo andraisana azy fa dia mipetraka sy manatevina n'ireo faritra izay ny ankapobeny dia efa tsy manara-drafitra. Dia manaraka izay ny fitombony mponina eto Antananarivo araka ny fanadihadiana natao ny araka tamin'ny fanaovana ny drafim-panjary amin'izao fotoana izao dia aingam-pitombo be satria ao anatin'ny 10 ka hatramin'ny 5,000 taona dia tombo avo roeny ny mponina eto Antananarivo. Izany hoe eritrereto fa any amin'ny taona 7.30, 8.30 sy 2,000 any ianao dia efa hihoatra ny 9 tapitrisa 7 tapitrisa izany ny mponina eto amin'ny kapitale Madagasikara. Aiza ny ipetrahan'ireo ny eo raha tsy voalamina izay ilay olona ny tanàna Antananarivo. Dia hitariko kely ilay izy naninona ilay olana rehefa hoe nanajary amin'ny be tsy mitatra atsika. Averiko ilay mandeha hoe toerana natao tanimbary ambolena no avadika atsika ho tanàna. Aza adino fa Antananarivo dia voafehana renirano anankitelo Itiopa eo ampovoany ngeza be indrindra ao atsimo misy an'ny Sisony midina avy any ambony mandalo am-pitatafika iny mivoaka aty ambadika Ambotrimanjaka dia ato avaratra misy an'ny Mamba ilay avy any Sabotsina Mena. Fa ireo telo ireo dia mihaona any ambany any ambanina Pangabe Ambotrimanjaka miditra ao amin'ny Itiopa ihany. Dia ireo miteraka ireo zany no mitarika ny ranonorana nefa ireo koa no amoahana ny rano eto Antananarivo. Satria Antananarivo ilay lemako be tsy mitantatra dia ohatran'ny cuvette. Rehefa avy ny orana zany dia miraisiny aloha ilay izy dia tsy maintsy avoaka amin'ny alalan'ny Itiopa ihany rehefa avy eo. Dia izay olana izay mahatonga an'ilay resantsika hoe isika nanitatra ny tanàna Antananarivo ao anatin'ny faritra izay tsy tokony hototofana, tsy tokony handraisana tanàna. Izay indrindra ohatrohatra ny ahoana izay hoe fanotofa tany izay rafezina izay teo aloha. Amin'ny ankapobeny zany dia resahako hoe izao no fandaminana ara-teknika ny tanàna Antananarivo. Lay rehefa miteny aho hoe ila ny ankavanana amin'ny Itiopa dia hatrany Ambohimanambola anao no mijery midina makany Ambohitrimanjaka. Dia ny ankavanana zany dia ilay tanàna tranainy hatrany Mandrosesa Mahazoarivo iny Kadim-bahoaka 67 izay ankavanan'ny Itiopa manontolo hatrany Besarety resantsika. Iny ilay tanàna ho arovana satria fa nisy tanàna. Dia ao anatin'io ilay toko cuvette io mba hialana amin'ny resaka hoe fiarovana ny ain'ny mponina sy ny fananany dia tsy azo totofana fa mila manotazontsika dia 15 millions 5,000 tapitrisa metatra cube tany hanangonana rano isa-taona. Dikan'izany rehefa mitombo aingana be ilay mponina Antananarivo hitantsika teo mitombo avo roeny ao anatin'ny 10 ka hatramin'ny 5,000 taona ny olona tsy maintsy manorina dia hitantsika fa ny 700 ny quartier mipetraka any amin'ny bas-quartier amin'izao fotoana izao no mamaritra ny Antananarivo. Misy mponina hatrany amin'ny 9 hetsy ireo. Dia io miditra ao ampovoany ny tanimbary io lasa androenan'ny olona tsikelikely. Izay nefa ilay teneniko hoe danger nalozan'ny tatao Antananarivo. Inona zany mety hoe vahaolana manoloana an'izay olana goavana eto amin'ny tanàna Antananarivo izay? Inona ilay izy? Averiko ilay mandeha hoe tanàna Tokatsela Antananarivo tanàna misy fepetra tsy maintsy raisina amin'ny lafin'ny ara-pizika hoe lemaka ny be tsy mitatatra dia tokony ho ajariana tsy ho anaovana tanàna fitahirizana rano
amin'ny rive droite dia akavanana resahako anatin'io tsy maintsy raisitsika zay nefa ny olona mitady hanorona ary mitombo isan'andro manaraka zany dia toisako lizy amin'ny lafiny ray hoe lay mponina Antananarivo tsy misy tsony zany toerana andraisana le voatonga tsy misy toerana azo totofana na hoe anorenana orinasa tsy misy toerana satria fa feno akoron-drano feno zone forelo tsy misy koa toerana ahafahan'ny olona manorina fivarotana mba hitarika asa satria zadiny fa eto Antananarivo dia avo ny toan'ny itatsika hoe tsy fananana asa dia hitatsika avy hatrany fa voatery ireo olona izay te hanorina orinasa manotitra n'le makobe tsy mitatatra ilay tokony tsy ho totofana dia izay olana ara-pizika fitenay amin'ny resaka fifizana ny tany sy ilay olana mikasika ilay fitombonimponina be loatra sy ilay fahatelo hoe mila manorinasa Antananarivo ro telo ro mitambara ny tsintsomama hoe inona ary ny vahaolana Antananarivo izay no nahatonga an'izy hoe ny mpitondra rehetrarehetra amin'izay dia tsy nisy mihitsy nanana vahaolana tena volonté politique amin'ny fitenay azy izay urbaniste atao anatin'izay sy ny fanjairana ny tany dia efa anatin'ny folo taona mahery no efa niteny hoe tsy maintsy misy vina vaovao kasika an'Antananarivo ary tokony hanome lanja an'izay izay mpitondra eto Antananarivo indrindra izay filoham-pirenena tsy nisy ny eno inona ny anton'izay hoe hatramin'izay tsy nisy nasa mihitsy hoe hanatanteraka satria tsy resy lahatra izay filoham-pirenena teo hitantsika tsara fa ny filoham-pirenena dia rehefa fampandrosoana ny ambanivohitra ny eritreretiny hoe azadiny fa ny tanan-dehibe no mamokatra ny roapateliny harikarenam-pirenena eto Madagasikara dikan'izany tsy niavinao le tanan-dehibe le tany ambanivohitra ny fampandrosoana ambanivohitra dia ampiraisina amin'ny fampandrosoana reo tanan-dehibe 270 reo rehefa mampandrosana reo no dia reo ny nitsehana sy reo no mamatsy ny ilain'le tontolo ambanivohitra miaraka ireo fa noho ny tsy fananana programa fampandrosoana tanan-dehibe matotra tamin'izay filoham-pirenena zao tsy nanana volonté politique dia mipetraka eo tsika dia zao ny zavatra marana azy hoe raha izao tsika tena mahitsy zay misy expert maro be miaraka aminay ao anatin'nisy ny urbanisme raha tsisy fanapa-kevitra politika mazava mitondra tetikasa lehibe fananganana zatsika tanàna vaovao zany hoe Antananarivo dia ho potika tanteraka ny tanàna Antananarivo satria tsy maintsy hanorina ao anatin'ile mako daholo ny olona satria mitombo le olona dia zay no mahatonga an'ilay tetikasa UM miaraka amin'ny président Rajoelina no resaka taminay tovy ny fomba fijery ary namaly an'izay etaetan'izay ny urbaniste tsy maintsy mijery vahaolana ara-politika lehibe tsika ka izay ho tompona raikitra voalohany amin'ny firenena no mitondra ampasahina fa za dia ampandroso aingana ary izy rehefa miteny resantsika hoe nakany Sénégal izy nijery an'ireny Diamine Dioré ny tetikasa dia fa nahoana moa ny olona hoe vitatsika io isaka taminay vitatsika io monsieur le président anatin'izay zao ny vahaolana amin'ilay tanamasoandro teraka ilay tanamasoandro inona moa ilay tanamasoandro inona mariny tanamasoandro tanamasoandro Tananarivo ho masoandro ny Antananarivo vaovao zany ho avy ilay Tananarivo zay dikan'ilay tanamasoandro tanàna vaovao eto Antananarivo dia tanàna izay ahorona resahako teo hoe tsy maintsy tsika mamaly le filanimponina Antananarivo azadino fa tsy azo niza mieritreritra hoe misy 100 000 nouveau venu olona tonga vaovao isa-taona eto Antananarivo mitombo avo roa eny ao anatin'ny 5 taona raha ilindra ny mponina eto Antananarivo tsy ho azo tantanana mifirafitra amin'izao ntsony Antananarivo tsy maintsy manorina tanàna vaovao tsika raha tsisy fepetra zany dia tsisy hevitra ntsony Antananarivo mahitsy zay ny fanorina tanàna vaovao nefa dia efa nieritreritra atao anatin'ny vina hoe tanàna alao ilay tanàna manodidina lavidavitra no ampandrosoana resahako makany avaratra ianao any Diorbe makany Antsinana ohatra any Moramanga Ambatolampy eny Atsimo Akazobe any Andrefana satsika hoe sy miarina rivo Andrefana avaratra moa zany Akazobe makany Majunga afahana misintona zany ilay fiakaran'ny olona be eto Antananarivo ny olana tamin'izay dia izao lavitra loatra ireo fazadiny fa ny olona eto Antananarivo ny fanadinana atao tany amin'ny faritra sahirana reny valopolo-isanjaton'ny olona mipetraka amin'ireny dia manao asa tsy fixe journaliste fitenay azy tsy contrat fixe zany tsy mpiasa-panjakana izy tsy manana contrat amin'ny orinasa izy ka raha ohatra tsika anorina tanàna nefa ireo olona ireo nisan'ny maro any sady avana vahaolana ka ho lavitra loatra n'ilay fiariny dia tsy ety zay no nahatonga amin'ny président Rajoelina hoe jerevonareo ara hoe manao ny resaka rive droite izay manahirana zany akavanany Etiopa dia saropady manahoana le akavian'ny Etiopa
ny akavian'nykiopa zany de resana hoe le lemaka kiray eto ambadika Tanamasoandro zany totsika amin'ny lemaka tsimony Itiopa zany hoe ny fanotofana azy dia tsy miteraka n'ilay hoe tsy maintsy mitazona n'ilay 15 millions de mètres cubes atao ampovoanina Antananarivo tsika efa miala n'ilay ampovoanina Antananarivo dia tsisy risika ho an'ny tondradrano atao Antananarivo renivohitra tsy efa leo ve nareo hoe hainareo hoe dia zay teo manenjika ny rambo ilay isan'andro amin'ny lalàna ny fanadihadiana rana tamin'ny FD farany teo dia mamerina an'izay hoe tsy maintsy mitahiry tsika 520 tapitrisa toerana anangolana rano amin'ny fahavaratra atao Antananarivo renivohitra fa raha totofatsika ireo nanorenina tanàna dia hiteraka tondradrano goavana aza adino ny sary tamin'ny 1959 raha misy tahiry tsara ihany fa reny nataonay hoe cru cinquantenaire ny fitena isaky ny 50 taona hatrany ambody fiakaran'ny sotry ny rano tamin'izany tsy hita anaty carte zany Ampefiloha 67 Besarety Andravoahangy zany tsy hita ao anatin'ny carte Antananarivo zany zay mahatonga ny hoe tsy afaka tsony tsika hanorina tanàna ato anatin'ilay CEA tsy mitady vaolana tsika le rive gauche manina le rive gauche misy milaza hoe olana be le rive gauche tsy olana le izy satria zao fehezina le efa vaky le Sisonia no miteraka ny fahatondrahan'ilay ilany ankavian'ny Itiopa le faritra manodididina Ambotrimanjaka Modrapeto rehetrarehetra fa raha voafehy Sisonia eo Anosy Zato sy Ampitatafika ka tsy mideborde na vaky dia tsy hitondraka io anatin'ilay izy efa tafiditra ao anatin'io famehezana azy isona zany satria zava-misy matetitety trano izay isaky ny fahavaratra le Tanamasoandro zany dia tanàna vaovao orina manomboka tsika ao amin'ny 1000 hectares satsika kely ihany zany mitovitovy amin'ny habean'ny Atambarantsika Analakely Taninarenina Tanimena Korondrano Anosy Mamasina reo zany ny habeany fa kosa ahafahana mamokatra ny atsasaky ny harikarena vokarina Antananarivo amin'izao fotoana izao le 1000 hectares inona daholo nisy ao totofatsika mazava ho azy tsy maintsy manotitra ianao rehefa lemaka no anaovana azy fa kosa voafehy le risque na inondation resantsika teo satria ny rano avy any ambony fefezana ny Sisonia miditra any ambany izy any Ampangabe rehefa voafehinao tsy déborde izy zany dia mivoaka any ambany ny Tanamasoandro dia hoakarintsika sady arovana amin'ny rivon'ny Itiopa mba tsy ho tondraky ny rano arovana amin'ilay rivon'ny Sisonia dia ampovoany izy fa akarina ao anatin'izay ny 1000 hectares nahoana no eo ilaina ny fanorenana azy eo satria dia 5 ka hatramin'ny 10 minitra avy eto amin'ny Antananarivo renivohitra izay misy ny pôle resanay hoe ny resaka fiarina ngeza indrindra zany hoe akaiky izy raha hiasa ao le olona sahirana aty efa mipetraka ato amin'ny fariva dia akaiky izy mba tsika tetezana amin'ilay akaikaiky n'ilay village artisanal tenareo ilay marché artisanal eo midika atsikaiky aty dia misy an'ilay lalam-baovao natao makany amin'ny aéroport Nivato ohatra misy tetezana mepita ao dia itoy amin'ny faritra Itosy sy Ambotrimanjaka zany ilay Tanamasoandro 10 minitra teo amin'ny ville anao dia miditra ao ho azavaintsika eo ny votoatiny araky ny fanarana tamin'ny président Rajoelina izay anisan'ny manoratra miaraka amin'ilay izy satria izy rehefa miteny izy hoe manao zava ary tsika dia anymiasina ny Antananarivo amin'ny capitale zay tsy omena amin'ny tany velany izy zay no nandrasana expert zay olona tatsika hoe président resy lahatra fa raha tsy mitondra vaolana ohatr'izay tsika dia hikorontana eto foana Antananarivo dia rehefa tonga hoe mouvement social dia tsy maintsy misy ny fanonganana alohan'ny hidirantsika amin'izay votoatiny ao anatin'izay Tanamasoandro zay tiako atsidika kely ihany na hoe verenana kely hoe inona zany ny antony hoe manam-pahaizana momba ny resaka fanajariana ny tany sy fampandrosoana tanan-dehibe anao ny antony naharesy lahatra anao hanohana ny kandida Andry Rajoelina veriko le mandeha hoe tolotona maro zay no efa nametraka amin'ny vinona fitaran'ny Antananarivo efa napetraka tao anatin'izany hoe tsy maintsy manao tanàna vaovao tsika ary tsy maintsy mijery miala amin'ity olona ny ato andivo ny commune urbaine Antananarivo izay manana olana ngezabe lemaka amin'ny ankavanany Itiopa aty tsy nisy président rehefa niantso ny président Rajoelina hoe za manana vina za mba tianao ohatra n'ireny nahoana moa ny vitan'ny Sénégal manao tanàna vaovao ohatra n'io tovitovy be amin'ny atsika nahoana tsy ho vitantsika zany satria dia hoy zay monsieur le président marina ny anao satria zao atao ahoana ilay fitombonimponina be loatra Antananarivo manoloana ilay hoe tsy tokony totofana ilay ilany ankavanany amin'ny Itiopa sy ilay hoe mahakivetana Antananarivo miteraka losa
tsy maintsy manome vaolana tsika amin'reto olona be deabe Tananarivo, tanora, mpandraharaha. Eritreto tsara fa raha hanorina orinasa ny olona dia miady amin'ny karantsika fa lasa manototra ny be tsy mitatatra izy, manototra ny laniera. Tsy azo atao zay. Misy tanora mba tena obizina na mivarotra tomobile fotsiny dia eny amin'ny sisin-dalana no manao tanana. Satria tsy manana offre na tolotra ilay tanàna Antananarivo ahafahany manao an'izay. Hitantsika vaolana ao anatin'ny Tanamasoandro zany. Hivarotra ny olona dia eny amin'ny sisiny arabe 200 000 ny mpivarotra amoron-dalana amin'izao fotoana izao. Tsy misy asa foroniny eto Antananarivo. Anatin'izay tsy afaka ilay tanàna mamoronasa. Dia mitoy ihany aho anatin'izay hoe izay rehetra te-hanao tsena na te-hanao fiariana dia lasa manenjika n'ilay premier plan ny arabe. Tsy ireny ihany misy. Nefa efa vitsy satria dia io olonantsika rehetrarehetra hatramin'ny sisiny trottoir amin'izao fotoana izao. Amidiny commune urbaine Antananarivo anaovana fivarotana. Satria tsy misy intsony ilay tolotra azo menan'ilay olona. Aiza no anorenanao izy iny? Tsy maintsy manome azy tsika. Dia izay no hoe tsy maintsy manao tanàna vaovao tsika anatin'izay. Dia izay ilay teneniko anatin'ilay izy hoe rehefa resaka tamin'ny président Rajoelina, resy lahatra izy ary izy nanana an'ilay hevitra tianao an'ilay tanàna. Toy izay mifanojo ny tady tokana misy ilay président afaka miara-miasa tsara isika. Izay sy ny expert rehetrarehetra amin'ny resaka io. Anisy maro ao anatin'izay sy ianao dia miara-miasa nanangana ny sitratsika Tanamasoandro zay. Ary tsy eto Antananarivo ihany fa resantsika ireo avy eo koa ny resaka Tamatavy, resantsika ny tanàn-dehibe hafa ao anatin'izay. Fa zay hoe voalohany indrindra hoe tanora izy ary tia andeha aingana. Zay koa tia andeha aingana zay tia hanome vahaolana n'ity problème eto Antananarivo ity fa io tsy vita ny resaka polisy ny embouteillage, tsy vita ny resaka hoe andao arindra io. Fa raha tsy manana tolotra ianao dia tsy ena mihitsy ilay tsindry amin'ny fampiasana ny tany ato amin'ny tanivon'ny Tananarivo renivohitra. Raha tsy misy atolotra anao hoe ry zany toerana azo anorenana, ry misy azo anaovana usine, ry misy toerana azo anajariana anaovana fiarikarena, ry misy anaovana toeram-pinenana vaovao. Azadiny fa eto Antananarivo koa ny trano finenana dia olana. Dia izay rehetra izay no hoentintsika ao anatin'ny Tanamasoandro amin'ny inona avy ary mety hoe hita ao anatin'izay hoe Tanamasoandro izay? Ny foronina Tanamasoandro zany mba hanome tosika ny fampandrosoana ny tanàna Antananarivo. Ifindrandray zany ilay tena hoe noyau resahana na ilay ivon'ilay fampandrosoana na Antananarivo rehefa avy tsy afaka mihetsika intsony ilay tanàna amin'izao fotoana izao. Dia 1000 hectares tsika hozaraina hoe ny apa-efatra io 50 sy 400 hectares dia ho toeram-pinenana vaovao. Zany hoe tafiditra ilay programmana trano ho an'ny fianakaviana tonontonony izay efa nasehon'ny président ny soatana hitanareo ny makety ary mariny satria ny kajy natao tamin'iny dia marobe ny olona ataontsika hoe manofa trano mihoatra ny 300 000 ariary na 1 500 000 reny nefa afaka miditra amina fahazahoana antsika hoe trano anatin'izay. Ao anatin'io toeram-pinenana 50 sy 100 hectares koa dia misy ho an'ilay olona zay atonontonony anatin'izay. Ilay trano hitantsika logement sociaux ao anatin'io. Dia ny apa-efany ny 50 sy 400 hectares dia natokana amin'ny toerana hajariana amin'ny fandrarahana rehetrarehetra. Centre commercial, atelier, boutique, ohatran'ny resantsika misy Chinatown ao zany ilay tanàna ohatran'ny io beoririka mahazarantsika. Tsy hanana olana intsony zay tsy mety ange io beoririka io e. Tsisy permis de construire, tsy mety io firafitra io fa aretsika hanana an'izay. Hipetraka ao daholo ireny resaka ataontsika hoe fivarotana fiarakodia occasion zay manahirana ny tanora rehetra amin'izao fotoana izao. Hanana toerana 3 hectares ao tsika voajaro mipetraka io ny tomobile ara-dalàna ianao manao an'izay fa tsy eny amin'ny sisiny arabe intsony ny ametraka an'izay. Hipetraka ao ny resaka ataontsika hoe zay rehetra mety resaka ny commerce rehetrarehetra opetratsika ao anatin'izany ao anatin'ilay 50 sy 100 hectares. Averitra mandeha hoe ilay 1000 hectares dia izara eo amin'ny loa 660 ilo fitenina azy. Ny ilo anankiray dia ao anatin'ny ray faingo 4 hectares eo. Zany hoe 120 mètres sur 120 mètres ny lalana. Ilay ville dia ville cadré amin'ny toana hoe tram ohatran'ireny damia ohatran'ny tanàna rehetra eto Madagasikara eny. Zany hoe afaka mahazo premier plan daholo dia mora ny mitantana azy miala daholo voazavaiko rehefa avy eo mahavilla modèle azy
resaka citoyenneté le problème atsika eto Antananarivo renivohitra le tsy fanajana le varitra amoron-dalana lay tsy fanarahan-dalàna resaka insécurité nakindina pily zay rehetrarehetra olana io zany dia voavaly ao anatin'ilay tanamasoandro azavaiko rehefa avy eo lay izy fa toizako ilay izy hoe ny atsasany a ny ampahefany a ho an'ny toeram-ponenana ny vaovao ny ampahefany ho an'ny fiarikareana rehetrarehetra ny anampy azy ao dia isy ho afindrantsika an'ilay centre administratif vaovao n'Antananarivo satria averiko aminareo a fa lafo dia lafo ho an'ny administration na fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny volalany amin'ny fivezivezena sy ny fiara-miasa ary tsy mahomby izay amina gouvernance ny administration fitena azy satria miparitaka be mihitsy misy ministera sasany ohatran'ny fitantanam-bola izay manana birao polony maro paritaka eto Antananarivo atambaritsika amina toerana anankiray 3 hectara ny centre administratif rehetrarehetra izay tokony atao teny amin'ny bypass dia afindrantsika ao anatin'ilay tanamasoandro ao daholo zany ministera rehetra ao misy mairie vaovao ao misy primature ny assemblée nationale apetraka anatin'izay satria io nitarika n'ilay fampandrosoana ny fisiny io ao ataontsika ahoana lay birao misy amin'izao fotoana izao zay le fanarahana hoe resahako rehefa avy eo fomba famatsim-bola n'ilay tanamasoandro dia hitantsika fa reny azontsika avadika amina siam-piarena mba hamafisina mahavely touristika an'Antananarivo tranainy amin'izao fotoana izao fa aloha ilay masoandro vaovao hipetraka anatin'ilay nouvelle ville dia akoatr'izay a dia misy 100 hectara ao anatin'io natokana ho an'ny olona te hanorina orinasa zone industrielle tsy ilay mandoto ny tontolo iainana fa zay tsy mandoto ny tontolo iainana ao zany a le olona te hanotitra ka hanao usine nanao angara zay ilainy ty tanàna ty dia ao tsika no ametraka an'izay ny zone France zay te hita zay tsy mety tsony no Tanjombato tsy azo tohizana tsony ny zone forelo amin'izao fa lany ilay 100 hectara nanaovana azy ny akoron-drano sy ndraho rehefa mivadika tsy hoizany tsony izy dia ao anatin'ilay tanamasoandro tsika misy an'ilay zone industrielle vaovao 100 hectara ao anatin'ny zone industrielle io dia misy toerana mampiavaka azy a misy an'rehetratsika io ny mpiasa zay tsy afaka mody misy ohatran'ireny karazana toerana azon'ny mpiasa hijanonana dortoir rehefa weekend izy monjy mivady aman-janany afaka mipetraka ao anao anatin'izay ao anatin'ny zone industrielle dia misy ohatran'ilay zay maika eo Analakely reny ho an'ny mpiasa any misy loha anankiray 1 hectare 5 dia apetratsika ao daholo le olona te varotra sakafo voarindra manara-dalàna ao anatin'ny nouvelle ville dia isy toerana ho an'ny tsena ny artisanal le rehetraretra amin'ny digrety zany zay efa nangataka nareo reo 500 sy 500 isa reo hoe asory amin'izay amboary tsena tsara tarehy zay dia ao anatiny eopita ihany tsika zany anao an'ilay tanamasoandro misy angara angeza be milamina tafiditra daholo nareo miaraka amin'ny Mitikomo sy ny Andravoahangy varotra asa tanana rehetra ao anatin'ny angara raha tsy ampy ny angara anankiray amin'ilay milosay dia azontsika omena loha anankiray indray izy anampiana an'izay ohatr'izay koa ilay mpivarotra atsika hoe sakafo ilainy olona satria misy tsena ao manara-penina tsika anatin'izay manaraka ny fenitra ny fahadiovana afaka mivarotra ao isika satria misy loha natao anatin'izany zay mahatonga hoe tanamasoandro tsy ho an'ny olona zay toatsika hoe ny eritreritra ny mpanambola ihany fa tanàna feno zay ahafahany koa ny mponina Antananarivo mahita fivelomana mazavaiko ilay izy ao anatin'izay hoe akoatran'ireo dia isy koa ohatratsika hoe centre d'exposition sy palais zay ahafahana manao an'ireny fampisehoana resantsika ohatran'ireny hoe salon de l'habitat salon de l'auto conférence internationale isy koa ilay toeram-panajahantena samy président ilay académie nationale ho an'ny sport au niveau satria tena mitsindry ny tanora izy ao anatin'izay rehefa vita daholo ny drafitra an'izany eo amin'ny 6 hectara ao ny toerana isy azy izay anana toerana tsara tarehy ao anatin'io dia ny akoatr'izay dia hipetraka daholo reo esahanay hoe amin'ny mahatanàna vaovao azy lay police municipale lay police nationale lay sapeur pompier zany hoe zay ahafahana miaro amin'ny tanàna rehetra lay maintenance hoe misy lavaka ny arabe dia efa manana service mandray an'izany ianao ao anatin'izay zay miakabeny ny votoatiny tezay indrindra ny hoe mety ahoana zany maharesy lahatra anareo raha ravina daholo izay teboka rehetrarehetra izay sy izay hoe ao anatin'ny tanamasoandro izay hoe izay nova olana eto amin'ny tanàna Antananarivo dia akoatran'izay ihany koa dia ho ahoana ihany koa ny fomba fanatanterahana an'izany veriko zany hoe tanamasoandro dia tanàna vaovao moderne fahitany rehetra tombontsoa natao an'ny mponina
le teneniko hoe 250 hectare na 500 hectare anaovana toeram-ponenana handray olona monina ao ray etsy ho an'ny olona afaka miasa ndray amin'ny atoandro miditra ianao zany dia mivoaka dia isy roa etsy zany hoe ho an'nymponina telo etsy tsy ampy io satria ny filanimponina Antananarivo ao anatin'ny 5 taona dia misy olona telo tapitrisa tokony apetraka atsika tsy ampy io Tanamasoandro tokony mbola manao amboniny eo zay ndra zany monsieur le président Rajoelina hoe afaka mitohy ireny ary mijery tananafitsika fa tsy ho ampy io ho an'Antananarivo fa vahaolana io resanay hoe telo etsy zay ny olona hiasa ao azadino fa hitondra tombontsoa lehibe ho an'Antananarivo averiko indray mandeha miasa mivantana amin'ny fanorenana azy raha ny vinavina amina fanorenana dia hitondra ray etsy asa ho an'ny olona miasa amin'ny fanorenan-trano mandritry ny programa 5 taona anorenantsika asa fa anatin'izay hoe ray etsy asa akoatra ny lefa hiasa hoe roa etsy zany mipetraka tena asa permanent tena azy dia isy ray etsy asa amin'ny fanorenana azy vinavina ao anatin'io koa dia izao ho an'ny tanora na vita fianarana na hatra fiofanana te hanorina orinasa kely botika atelier service resaka informatique rehetrarehetra dia nitanjona hoe anorintsika Rayal nouveau patron fitenina azy nouveau boss zany mba tanora mampiasa olona 5 ka hatramin'ny 10 na 5 ianao dikan'izany zay le famoronana azy manome anao opportunité ho an'ny jeune na manome anao fahafahan'ny olona manorina orinasa zay tsy mety amin'ilay tanàna amin'izao fotoana izao satria misy foana ilay ataontsika contrainte na zavatra tsy ahafahana manao an'izay dia zay zany isan'ny tombontsoa programme anatin'izay araka ny tenenao tao dia zao hoe président fa mipetraka Rajoelina amin'ilay vinany azy vely rano nataony vely rano tsy maintsy ho tanterahana izao veriko aminareo fefa mipetrapetraka daholo ny drafim-panajariana zany mipetrapetraka ny réglementation anatin'izany azadino fa io ville io dia ville sécurisé tsisy tsony resaka kidnapping resaka halatra ny olona mipipi amin'ny sisiny arabe ny olona zay makaleo atsika te Antananarivo amin'izao satria tsy vo entana tsony ny olona amin'le efa mikorotana loatra le tanàna Antananarivo fa le ville efa mipetraka tsara le fanajariana mipetraka tsara daholo ny hitsy ny trano mipetraka daholo ny resaka fitarihan-drano mipetraka ny caméra de surveillance rehetrarehetra zay hipetraka ao anatina centrale mairie anankiray hoe voajery daholo ny ao anatin'ilay tanàna interconnecté moderna tanteraka zany moderna nefa ahitan'ny olona rehetra tombontsoa sady ahafahan'ny olona manara-dalàna mianaritra mipetraka indray an-tanan-dehibe ohatry ny any ivelany ireny atomboka atsika ao fa raha eto Antananarivo amin'izao tsika ny anabe olona nery olona impiry moa nanao lalàna aza mipipi amoron-dalana tsy vitsy zany fa ao anatin'io anao tsy isy taxi be petrapetraka eny amin'ny averiko ny amin'ny lafa fitaterana dia izao misy alohan'ny idirana amin'ny Tanamasoandro dia isy plateforme multimodale fitenina azy zay eo daholo ny gros camion ohatry ny osy be manatitra ny entana dia eo koa ny olona tonga amin'ny taxi be rehetra dia bus spécial no miditra ao anatiny mihodinkodina ao anatin'ilay Tanamasoandro eo anao zany mandray azy miditra amin'ilay tetezana tsara tarehy misy avenue 3,6 km telo fangenina kilometatra avenue tsara tarehy ohatra ny Champs-Élysées reny mampiseho an'ilay endrik'ilay tanàna dia ravahan'ilay ataontsika ilay teneniko hoe zone de service na fitenina hoe karazana toerana mpiariana tsara aloha ao ampovoany ao anatin'izay ao anatin'io zany nao efa voarindra ny resaka fivezivezena ao anatin'izany zany hiteraka asa be deaibe koa ho an'ny fitaterana manaraka ny fenitra vaovao ao anatin'ny Tanamasoandro zay no ohatry ny mieritreritra nareo hoe manofinofy fa very koa 20 taona tao anatin'ny sehatra io anatin'izay ary ny zavatra tena nangasanay tao anatin'ilay izy hoe rovina vao isy filoham-pirenena sa na ho candidat filoham-pirenena ho sa ka tena amaly ny tena olona ny tanàna Antananarivo fa io teneniko anareo dia vita io resantsika raha aveo nandaterahana azy ohatra ny fitaran'ny tanàna amin'izao fotoana izao ange tsy mila famatsim-bola betsaka fa tonga le olona manorina fa ny anjara ny fanjakana dia ny manamora ny fanatanterahana an'izay zay le andraikitry ny fanjakana ao anatin'izay hoe afahantsika manorina n'ilay Tanamasoandro ka zay indrindra hoe ohatrany ahoana zany ny famatsim-bola natanterahana an'io Tanamasoandro programme dia zao hoe ao anatin'ny heritaona voalohany petrapetraka aloha lay pont sy lay début ny avenue enjahantsika io satria fotodrafitrasa ilay izy dia tsy maintsy misy fiarah-miasa ny fanjakana zany amin'ny ao anatin'izay satria fotodrafitrasa no atao voalohany fa ao anatin'izay koa dia efa atao ny fanomboana le fanajariana le toeram-ponenana manodidina sy le toeram-piariana manodidina azy
dia ilay zone industriel amin'ny atao-kavanana voalohany satria ireo zany zao tena misy filana aingana be amin'izao fotoana izao tomboka atsika iny ao anatin'izay dia ao anatin'ny 5 taona ny programme resantsika eo ny fanatanterahana azy zany dia tsy maintsy isy fananganana satria zay koa manerana ny olona hoe karazana société na orinasa mpanajary fitena azy développeur na mpanajary an'ilay tanan-dehibe fehezina zay ny fanjakana no tokony ao anatiny iraisan'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina dia fanjakana no mitarika an'izay satria fa vinan'ilay filoham-pirenena resahako zany dia candidat mo izy amin'izao fotoana izao filoham-pirenena avy eo dia fanjakana ao anatiny miaraka amin'ny sehatra tsy miankina io no ijery ny fandaminana akapobe ny fanatanterahana azy sy tarika ny fandrindrana ny fananganana azy io dia hiara-iasa amina mpanajary be deaibe mety ho firenena venivelany mety orinasa tsotra eto toerana mety olon-tsotra dia ifanaraka koa amin'ny rehefa avy eo amin'ny entreprise na société izay hipetraka sy hampiasa n'ilay tanan-dehibe ohatra resantsika hoe ho an'ny toeram-ponenana dia ifanaraka izy amin'izay orinasa be deaibe mpanao trano finena eto Madagasikara maintsika fahafahanao anatin'izany vitaitsika ilay ilo mazava tsara ny fanitry ny lalana dia manorina izy arak'ilay fenitra sy ilay trafo-panajariana efa mipetraka mahazo asa daholo ny orinasa rehetra amin'ilay fanorina trano amin'izay fotoana izay zay resantsika hoe tsy isy olana zany ny resaka famatsim-bola famatsim-bola resahana tamin'izay rehefa manorina tanàna zay ny mahadiso ny olona raha ny fanorina tanàna re tsy latsadatsaky ny ataontsika hoe ny amin'ny 4 lavitrisa dolara any zany nouvelle ville zany fa azadino fa tsy ny fanjakana no hitondra hitady an'ilay vola hoe ty anaty kitapom-bola mpanjakana zay kely ange kitapom-bola mpanjakana amin'izao fotoana izao hoe fa averiko aminao hoe maninona ny tanàna Antananarivo no miorina sy mitatra dia satria misy averiko hoe 2/4 miaraka arepina Madagasikara dia ny 2.7 isan-jato ny arena vokariny Madagasikara dia vokariny tanàna Antananarivo dikan'izany misy vola be tapitrisany dolara mihodina amin'ny tanàna Antananarivo azadiny zany dia ireo olona reo fiarina reo zany miaraka amin'ny fanjakana anangana n'ilay tanan-dehibe ohatra raisiko anao mivantana le olona zay tia hanototra ny be tsy mitatatra rehetra tia hanangana orinasa amin'ny orinasa alefatsika izy ary azantsika ato efa misy toerana voatokana amin'izany manomboka ianao amin'ilay zone industrielle anao lay amin'izao fotoana tsika manavinavina amin'ilay fanorenana biro-panjakana vaovao misy fiara-miasantsika amin'ny andro velany amin'izao fotoana izany atombokatsika izy atomboka ao anatin'izay ny fanjakana kosa dia hitondra amin'ny anjara biriky ny mikasika an'ilay fotodrafitrasa ary tsy ho resantsika eto daholo ny paikady entina misy ihany koa ny tsiambaratelo amin'izao resantsika amin'ny fa tsy atahorana aloha hoe mety hisy takalon'izay hoe famatsim-bola na fiara-miasa misy diso hevitra ny olona fa averiko ny mandeha hoe azadinareo dia zao ny tanan-dehibe ho an'ny olona mahay mifehan'izany dia miteraka harena dia ny vola mihodinao ihany no entinao fa rehefa mahay manamory ianao manadrafitra tsara ianao eritrery tsara nge manotolotra hoe ary ianao dia afaka manao sitiky vaovao afaka misy étage enina io izao ny fipetrany io tsy manana olana ao amin'ny permis fanotonana tsy manana olana ao amin'ny permis de construire rehefa voatosiny amin'ny rano fanjakana zany satria manaraky ny fenitra io ao ianao dia tsy mila olo heritreritra ny sécurité anao izany lalana miditra ao na ny taon'ny mpiasa satria efa tanàna mirindra tanteraka mipetraka ao anatin'izay izay no ilain'ny mpandrara ary mahatonga azy ampiasa vola ao anatin'ilay tanàna vaovao ny fisin'izay assurance avy amin'ny fanjakana fa hitreto tsara nge misy olona ray manototra eria laniera izy dia sady manan'olo izy amin'ny famoahana ny rano manolo izy amin'ilay aizany lalana izany anao ny lalana makato aizany jiroko aizany rano taritiko ao ahoana ny fitaterana mpiasa ahoana moa izany no entina ranokatra magaza eny izany no entina anjifan'izay eny fa ato ianao hoe misy olona 300 000 ao anatin'ilay tanan-dehibe mifamelona dia zay no mahatonga an'le fandroina tanàna dia mitatra ho azy avy na anao tanamasoandro tsika na tsy anao tanamasoandro dia azadiny fa hitombo avy roa eny ao anatiny 10-12 taona mponina Antananarivo raha tsisy vaolana tsika dia hanorina zavatra raha tsy endrika be ao anatin'ny tanàna Antananarivo sy efa mikotana amin'izao fotoana izao fa mendrika an'izany vaoaka malagasy hoe izy ny président Rajoelina ilainy zany ary za dia mitodika manokana ho an'ny ireo olona manao détracteur fitenina zany amin'ny Facebook sy ny karazany raha fa tsy mino anao tsy maninona averiko ny mandeha hoe fantareo tsara ny andraiko sy tao anatin'ity tanan-dehibe ity fantareo ny mampahitsy anay sy ny teny foana amin'ny olana ty tanàna Antananarivo ity dia rehefa miteny zay hoe mety io vaolana io
ary tena mety io dia tokony resy lahatra ianao ary vita io anatin'izay. Ny olana raisiko farany ohatra hoe ny tanàna Nitosy, tanàna izay manana olana be mihitsy ny resaka embouteillage amin'izao fotoan'izao. Ifandray amin'ilay Tanamasoandro isy possibilité ahafahan'ny mivoaka avy etỳ Ambohidrapetitra zany mivoaka avy hatrany etỳ amin'ny resaka diga ty. Dia azadiny koa fa ao anatin'ny Tanamasoandro dia mirafitra ao anatin'ilay fifandraisan'ny fanajerana tany ankapobeny ilay flyover vaovao fanokafana Katovao eo Pasika sy Anosy Zato izay programme président mipetraka iny. Moramora koa iny satria azo tombontsoa be amin'ny Tanamasoandro ny mponina manodidina azy, ny faritra Itosy sy ny faritra Ambohitrimanjaka, satria ireo olona miasa ao zany dia hivoatra ho azy ilay quartier manodidina anao, satria sokatra ny lalana dia irindra ho azy ilay fanajarinany aminao satria akaiky n'ilay fitena azy opportunité na ilay isiny tosika amin'ny lafin'ny fiariana ianao. Rehefa tonga amin'izay moa tsy ny tany tozy nareo hoe mandroso be dia aingana be ny fandrosoana. Lafiny olan'ny rano amin'nydidina Nitosy ao anatin'ny Tanamasoandro zany dia tsy maintsy isy ny fametrahana station vaovao amin'ny resaka rano, amatsy rano azy. Afaka hitaritsika zany hanome vahaolana amin'ny faritra Itosy izay mijaly rano amin'izao fotoan'izao. Ao anatin'izay ny resaka embouteillage sy ny resaka rano vaovao ao anatin'ny Tanamasoandro ao anatin'izay. Mazava tsara izay mikasika ny Tanamasoandro izay fa eto ihany hoe ianao dia anontaniako ihany mikasika an'ireo hoe ahoana ndraiky kosa ny mikasika ny faritra hafa teo ny tetikasa nambaran'ny candidat Andry Rajoelina Anosy Tamatavy nisy an'ilay resaka miami iny ohatrohatrany ahoana ny fanazavana mikasikasika an'izay. Mahitsy koa tsika amin'ny resaka an'izay hoe président Rajoelina ao anatin'ny programme UM izy nilaza hoe mila mandroso aingana antsika resy lahatra izy. Fa tsika ange manerana voaka malagasy dia milaza hoe manan-karena be tsika Madagasikara fa mahantra ary anisan'ny 5 farany amin'ny lafin'ny firenena satria nahoana tsy manana viana, tsy manana fahasahiana ilay filoham-pirenena izay mitantana anao hatramin'izay, tsy manana koa ngamba ao anatin'izay farisian-dahatra volonté politique. Raha miteny président Rajoelina hoe fa maninona moa mahatsapa n'ilay olona iza taminareo tsy tao Tamatavy teo amin'ny plage manoloana mairie io. Jerevo ny fahalotoana nefa jerevo fa miteraka fiarekarena be dia be amin'ny resaka fivarovorotana sy ny resaka loisir na hoe fialamboly io toerana io. Ka mendrika an'izany ny tanàna Tamatavy. Falitsika rehefa makany Majunga dia mahita an'ilay boro amin'izao fotoan'izao. Ahafahantsika mihina masikita mipetrapetraka tsy hojojivotry ny ranomasina amboaritsika ny moron-dranomasina Tamatavy. Tsotra iny. Tsy zavatra mazefatra io raha miresaka miami izy ataontsika azavaiko ilay izy. Efa nisy lalana iny manaraka n'ilany avaratra amin'ny fiteny azy. Toy izany ny lalany makany amin'ny lycée hatrany amin'ny hôpitaly, makany amin'ny lycée dia mitohy makany amin'ny 501 makany Alohany. Lalana. Asitsika nireny resahany ao anatin'ny tetikasa raha mijery tsara nareo anatin'ilay vidéo izay novokarinay tsy zavatra ilaina zany mazie be zany fa zavatra azo ajariana tsara zany. Azo tanterahina. Azo tanterahana. Mametraka ny rochement ilay vato apetraka iarovana ilay moron-dranomasina, manao fanajariana hoe io tora-pasika io naovantsika an'ilay terrain manaraka ny fenitra, atsika chapiteau an'ny olona tenao artiste, ampidiritsika anatin'ny angara tsara tareo ireo mpivarotra izay efa mivarotra amin'izao fotoana izao anatin'ilay izy, asitsika ilay pont mandalo amin'ny hôpitaly io mba asitsika endriny, asitsika alea ahafahan'ny olona mahazo mamay be Tamatavy mamisy alokaloka, asitsika toerana skateboard ahafahan'ny tanora miasa. Fa inona amin'izay moa ny olana raha ohatra izay ilay miami ao anatin'izay. Fa io averiko andreo mandeha raha ny koa ny Tamatavy io vitan'ny fanjakana malagasy io na ny budget ao anatin'izay. Fa azontsika raha miasa koa amin'ny mpiara-miasa io. Satria ny sehatra tsy miankina azadino fa amin'ny lafiny famparosoana tanan-dehibe dia izao ny sehatra tsy miankina ny tena mampiasa vola. Indrindrandrindra ny eto an-toerana mety hitombotsoa voalohany amin'izany izay avy any ivelany te hampiasa vola manaja ny fepetra eto Madagasikara ho atsoantsika ao anatin'izay koa. Azo tanterana tsara ilay miami fa tsy revirevy io ny resan'ny président, jerevo tsara ilay vidéo dia mba lazay vao amin'izay hoe inona amin'iny tsy vitantsika. Tsika iny manao fanajariana io ary tsika nanao rokady esta sy ampitoy an'ny bypass miaraka amin'ny RN2 sy Maremasa io tsika nanao ny rokady ny tsara soatra fa nahoana moa tsy vitantsika ilay tsy mendrika an'izany fa azadiny fa Tamatavy hoe capitale économique. Ny azadinitsika dia izao averiko tsara amin'ny fanajariana ny tany. Atao inona ny poriny Tamatavy nampiasana 500 sy 500 tapitrisa dolara hitarina avy telo eny ny fahafahany manondra ny entana. Azadiny fa izany ange dia mila toerana famokarana vaovao zany. Miteraka fiovana miendriky ny tanàna ny Tamatavy zany. Tsy maintsy hovaintsika miaraka amin'io koa zany ilay manala baraka miendrika Madagasikara. Manana fierté.
indrindra resako hoe raha tanory ianao fa tsy vitany lava hoe tsy vitana rehefa fa rehefa tsy manana revy ny olona dia tsy androso mihitsy ny olona ohatr' izany ao anatin'ilay izy. Nosibe resahan'ny présidente ao anatin'izay milasitsika fa il anankiray izay tena harenany malagasy nosibe amin'izao fotoana izao fa jerevo ny zava-misy mbatoloaka jerevo hoe manana an'le ato rehetrarehetra zany fiteny azy hoe ny herintsika ahafahany mandroso le nosibe plage ny toetany ny arena ao anatin'izay andry ranomasina fa tsy mirindra ilay fampandrosoana dia mirindra maninona moa ny nosy Maurice nosy Sesela eto akaiketo ny mandroso sy mirindra tsara ilay lafin'ny tourisme fizahan-tany sy ny lafiny fampivadiana ny fizahan-tany amin'ny lafiny tontolo iainana sy ny resaka fiariana dia zay le tetikasa anaovana mba ohatran'ireny hoe il 4 étoiles amin'ny fizahan-tany nosibe anana zany Madagasikara tokony iza no anohitran'izany resahako Mazenga dia hitatsika fa tanàna voalohany amin'ny lafin'ny tourisme eto Madagasikara any destination-tsika aza teny fa sepotry Mazenga amin'izao fotoana izao raha anisan'ny olona manao vakansy manomboka amin'ny mois de juin ka mifarana any amin'ny mois de janvier dia tena hitatsika zany olona Mazenga zany efa mendrika tanàna vaovao koa izy fanajariana vao raha miresaka izy an'le vila hoe pare mahitsy tanàna vaovao efa mitatrano ny tanàna Mazenga dia mifidirana amin'izao fotoana izao fandrindrana miresaka izy sokafana Katovoany lalana makany amin'ny aéroport inona ny olan'izany mbola ao le emprise azo anaovana an'izany satria misy fepetra ngereny hoe 5 metatra miala ny eo ampovoan'ny arabe dia tsy tokony anorenany tsy olana manokatra an'iny Katovoa ao anatin'izay zany tsy rêve fa rêve ny ainga tamin'ny fifehezana satria rehefa miresaka amin'izay monsieur le président reto ny tanàn-dehibe reto ny olana sy reto ny vinam-panajariana inona no azo tanterahana ao anatin'izay azo atao tsara mihitsy ny zavatra zay dia miresaka koa tsika ny tanàna Antsirabe reny hoe ilay tany anaovana n'ilay teneny eo vato fotsiny nge ka efa ao efa tsisy nanao hoe efa ny région sy ny commune taloha io nasiana an'io garotiera mikorotana be io nasiana le gymnase tsy fantatra apetraka amin'izao fotoana izao tsy mirindra ka raha miteny président hoe ataontsika le programme na logement ho an'ny olona amboaritsika centre commercial sy tsy garotiera manaraka ny fenitra io asiana marché de gros zavatra efa eo le toerana amin'izao efa ny fanjakana io toerana io inona no misakana tsy anatanterahana zany fa zay averiko hoe lay volonté politique ny tsy nananany teo aloha alao anao président Rajoelina rehefa izay no ilaina tao firenena hitondra fampandrosoana aingana. Tapitratra ihany koa ny feim-potoana iresadresantsika amin'ity androany ity ankasitrainy ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana manokana tamin'ity anio ity omena 2 minitra angamba ianao raha ohatra ka misy tianao ampitaina ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ya misaotra tamin'ny dindikana ataontsika teto veriko izay mandeha hoe ny programme fampandrosoana anatin'ny vina UM ny président Rajoelina izay nafototsika amin'ilay fampandrosoana aingana dia miresaka n'ilay tanàna vaovao tsika dia Tanamasoandro dia io ny vahaolana ao amin'ny mponina Antananarivo sy ao amin'ny capitale Antananarivo tsy misy vahaolana afa-tsy ny fanorenana zany tanàna vaovao zany dia mangataka ny tolotanany rehetrarehetra amin'ny président Rajoelina efa nanome tanana azy zahay manam-pahaizana manoka mikasika ny fanajariana ny tany sy ny resaka fampandrosoana tanàn-dehibe miantso ny rehetrarehetra koa mba hanome tanana amin'izany ary ino fa mendrika an'izany zay rehetra milaza fa tiana Antananarivo dia aoka ho resy lahatra amin'izany fa veriko izay mandeha hoe tsy hovaovanao eto ny resaka tombo avy roa eny ny mponina tany ho enina tapitrisy tsika hatrany 2033 tsy azo totovo fa na ny ato anatin'ny rive droite ato manana olana mirabe tsika tsy afaka manorina trony tsika sepotry tsika raha tsisy vahaolana vaovao dia hifamono eto Antananarivo raha ohatra tsika ka temba izany filaminana zany hanao modèle vaovao amin'ny fanabeazan'olona dia ao anatin'ny tanàna vaovao tsika ka toany ny tetikasan'ny UM izay miompana amin'ny resaka fananganana tanàna vaovao na Antananarivo Masoandro na Antananarivo. Ie dia izay ihany koa no namarana ny fandarana manokana tamin'ity anio ity ankasitrahiny ianao nanaraka izany hatra amin'ny farany ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa amin'ny manaraka indray veloma tompoko.